Ao anatin'ny lafin'ny ara-pinoana kosa no jerentsika mifantoka ihany koa ao anatin'ny fitsinjovana ny tontolo iainana ny hevitry fiangonana fitrekan'ny mamboto fahitra ka nyroso indrindra tamin'ny fambolen-kazo ary izy ireo no tanterana teny Ambatondradama izay eo anivon'ny kaomina Ambohimangarova ihany moa izany. Araka ny fafanaony ho fandraisana anjara amin'ny fikadinan'ny tontolo iainana dia nanatanteraka fambolen-kazo indray ny fiangonana FJKM Mamboto Fahitra Martiora teny amin'ny tendrombohitra antsoina hoe Ambatondradama ao anatin'ny kaomina Ambohimangarova no nanatanterahana izany fambolen-kazo izany. Efa nandritry ny valo taona no nanaovany fiangonana FJKM Mamboto Fahitra Martiora izao fambolen-kazo izao ary mahery ny ray alina isa ireo hazo efa voavolona izy ireo ka velara tany manodidina ny 2 hektara no nanaovana ny fambolen-kazo izany. Karazan-kazo maro no nambolen'izy ireo nandritra izay valo volana izay dia ny kininina fotsy sy ny kininina mena, ny hazo mentalis ary ny hazo rami. Vitsy ihany ny zanakazo nambolena tamin'ity andro ity satria ireo hazo vitsivitsy efa maty ihany no nosoloana. Azo lazaina fa mitombo tsara tokoa mantsy ireo azo voavolo teo aloha satria nisy hatrany ny fikarakarana sy ny fanaraha-maso nataon'ny fiangonana. Amin'ny volana septambra ohatra dia mbola hiverina eny an-toerana ny kristianina avy eo Ambody Fahitra mba hisoroka ny bozaka manodidina ho fiarovana amin'ny afo ateraky ny dorotanety. Isan'ny asa anankiray izay isan'ny fiangonana FJKM Ambody Fahitra Martiora moa ny fambolen-kazo eto amin'ity toerana ity efa valo taona izay nanatanterahana izany fambolen-kazo izany ary mahafinaritra fa hita fa mitombo tsara daholo ireo azo izay nambolena tety. Anatin'izany moa ny fitaizana ny ankizy sy ny tanora mba handray anjara sady dia nizao ny amin'ny fikarakarana ny tontolo iainana ary dia ampianarina ihany koa izy ireo mba hiaro ny zava-maniry izay fantatsika moa amin'izao fotoana izao fa mirongatra tokoa ny famotehana ny ala sy ny zava-maniry ka dia nataon'ny fiangonana FJKM Mamboto Fahitra Martiora ho zava-dehibe ny fitaizana ny ankizy sy ny tanora dia nizao ny fiangonana manontolo miara-mientana amin'izany fambolen-kazo izany.